za mamilafila fa kabary efa hainao. Fanambarako aminao fa za fanolo. Fanambarako aminao fa foko fa occupé. Fanambarako aminao fa za fanolo. Fanambarako aminao fa foko fa occupé. Anefa mbola sisifanao, sisifanao, sisifanao. Yeah. Anefa mbola mi-insiste anao, mi-insiste anao, mi-insiste anao. Ah, ny voalohany teny de miarahaba antsika ato amin'ny RTN, de miarahaba koa ny mpagnaraka ny RTN tsiraikiraiky agny an-tokantragno agny, salama be! Ny tegna agnarako zany Azaranoa Iarnaud. Ny antony nisafidianagna hoe Ras Gero ny atao agnarana tariky, ny agnarana hoe Gero zany ny agnaran-jabedaka nipetaka tagny amin'ny école primaire mbola tamin'ny EPP tagny tamin'izany andro zany no niforogno io agnarana Gero io, zay meilleur ami-ko sady mpiara-mianatra taminahy zay no nametraka izy io. De lasa nipariaka be eran'ny Antsohihy jiaby io na agny amin'ny ataoko hoe amin'ny établissement hafa arany efa tsy mahay ny tegna agnarana fa zay Gero zay no mipetaka, de raha vao niditra agnatin'ny sehatra ny mozika zany hoe za ino ny agnarana andesiko de Gero angambany môramôra satria efa io zany nahaizan'ologno jiaby za tao Antsohihy tao de nifidy zay Gero zay de nampiagna an'izay hoe race zay. Isan'ny zany hoe agnarana nafitsaratsara zah koa zany ny rasy de nampiako hoe Rasy Gero de teo zany no nipetaka an'izay agnarana Rasy Gero zay. Ny nanombohako nihira ny faramparan'ny taogno 2018 tao zany, vao vita fianaragna tamin'ny université 2017 tam'zay de nanapa-kevitra hamelon-tegna hitady vôla de nafangarongaro teo mitady vôla sy ny muzika de ny muzika zany naharesy lahatra kokoa, ny muzika koa zany nalaky nahaizan'olo an-tegna, nahitan-tegna hely vôla bazary de niditra am'zay sehatra ny muzika zay zany nanomboko ny faramparan'ny taogno 2018 jusk'am'zao. Ny hirako efa maromaro vitsivitsy ihany, ataoko hoe efa maherin'ny fôlo de efa tsy lavilavitry 20 koa, ohatrohatran'izay zany ny isany e, tsy voatomboko hoe zao ny isany fa efa maherin'ny fôlo arô le izy de tsy lavilavitry 20 ao koa zany ny hira, ary mbola maro koa ny hiboaka am'ty taogno ty e, fa maro koa ny ketrikinay ato de mampagnantegna anareo zavatra tsara be zany zahay. Ya, raha ny isanay amin'ny tarika eo eo amin'ny 15 eo satria ny groupe Rasy Gero zao efa grand complet, misy mpitendry, misy mpihira, de misy mpandihy, de misy assistant, eo amin'ny 15 akeo zany zahay tarika araiky amizao. Ya, raha ny tegna hoe gadon-kira voiziko zany, gadon-kira avy an-tanàgna mifangaro, zany hoe am'zao manko zany ny tegna hoe hira malagasy azo lazaina hoe salegy, malaise, antosy indrindrandrindra amin'ny faritra Androna, Tsimihety de fa izay gadona zay ndraiky zany ataoko hoe nampagnarahana toetr'andro zany hoe magnano salegy fa salegy mifangaro gadona am'zao. Hoe afro salegy zay ny terme ilazanay ho azy, ohatrohatran'izay koa raha vao magnano antosy de mifangafangaro eo, atao hevitra zany ahafahan'olo jiaby mankafy sy mahazo fahafinaretagna am'zay vokatra atolotrinay zany, ohatrohatran'izay fanaovanay azy fa zahay zany magnano variété, magnano gadona musique jiaby, magnano reggae, magnano antosy, magnano malesa, magnano salegy, magnano slow, magnano zouk love. Mogodro jiaby ataonay aby, vao ezahinay zany zegny ho ho ankafiziny, io monko zao tsy ôlo jiaby mpankafy fa mba ho zakan'ny retraretra zany le hoe mahasarika ny retraretra zany mitandregny ny vokatra zay atolotrinay. Ya, raha ny hoe manoratra ny hirako, zaho ihany no tegna manoratra hirako, fô za ndraiky miara-miasa amy namagna maro, miara-miasa amin'ny tragno mpamokatra na mpamokatra audio zany na mpamokatra clip na regny musicien regny miara-miasa aminahy jiaby, amin'ny famokarana zao. Ritchain, Steven on the beat ato amin'ny studio mihitsy za zao, izy no namako miketriky regny hiranahy na aiza aizan'ologno za regny, de misy koa namagna ISGA, Tsola, tonton Ricky, Davalt record, namagna miaraka miketriketrika akegny satria manko ny asa muziky asa tsy vitan'olo araiky io, na fa managna tragno famokarana na fa managna namagna mahay mamokatra anao fa ndraikindraiky misy ny tegna spécialiste am'zegny, misy ny tegna mahavoafehin'igny rythme igny de mifanifanakalo ake, ô ny tegna hoe manoratra ny hirako monko zany de zah, ô regny namagna regny ndraiky managna proposition, managna hoe eto zalah aza ampiakarigny fa ajotsoa, eto zalah ataovy parole karaha zao fa ataovy raha magnanjao, eto asiavo animation hely, ohatrohatran'izay zany ny f- ny hoe fiarahamiasa miaraka mifanakalo hevitra am'famokarana karaha zany. Zaho avy amin'ny région Sofia, province Majunga, ny tegna ahaizan'olo zah Antsohihy satria teraka t'Antsohihy, tombo t'Antsohihy, ao aby ny ray aman-dreny, zoky, rahalahy jiaby Antsohihy, fô Tsimihety monko zany miparitaka, zany hoe samby amin'ny ambanimbanivolon'azy na hoe district hafa nipoiran'ny razambe, dadilahy be, fa ny tegna hoe nahaizan'ologno zah Antsohihy, avy Antsohihy, ohatrohatran'izany. Ya, hoe misy manager sa karakôry? Tsy azo lazaigny hoe misy manager be fô magnana zokibe manohagna, magnana rahalahy man- magnampy, anabavy mifanakalo hevitry mifagnampy amizay afaka ifagnampiagna, de magnana koa namagna miara-miketriky izy teo efa nolazaiko teo zay, miara-miasa amin'ny mpa- tragno mpamokatra maro ohatra hoe rahalahy Steven on the beat na Ritchain, miara-miasa amin'ny SK, miara-miasa amin'ny Tsola, miara-miasa amin'iregny mpamokatra audio, mpamokatra clip sy ny tariny regny, de asa musique monko asa sarotro de tsy vita tsy ifanampoana ifanampiagna de isaorako manokana anareo jiaby regny, indrindra zokibe Lucien zay talagn'ôlo aminay, zokiko tegna zokiko izy io, izy talagn'ôlo zah faralahy, de reo koa zany eo koa zany le namagna musicien-naha, namako jiaby, tegna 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 zay zany miaraka miketriky raha jiaby aminahy akeo magnampy, zokibe Dadi Love koa magnampy be efa nagnampy zahay nagnampy zaho zany tamin'ny zah vao hidriky musique ty izy nanohagna tegna nagnampy, niantoky studio, niantoky clip tamizay, tegna mankasitraka zokibe, enga anie hiroborobo ary valisoa ny zay tsara vitanao taminay zandrinay zay, taminao taminay zandrinao zay, mialagna tsiny. Efa nanao featuring ve? Ye, efa misy featuring miaraka amin'ny namagna zay tegna namagna miadandy be zay roa, mon frère Makoalux. Ho an'izay efa maharaka moa zany fa nahita zay hiranay zay, efa hira roa projet-nay de ho hisy koa ny magnaraka tsy hoe quoi fa ho hisy ny projet-nay magnaraka hiboaka amy taogno ty, misy koa namagna sasany miaraka miketrika ambadimbadika agny ataonay surprise be, magnano featuring zah miara-miasa amy namagna maro samy mpihira, karaha zany. Raha ny toetrako, toetranahy zany antegna tompony monko zany tsy mahita hoe ino tegna antsan-tegna fô araka ny siosion-dresaka mandeha misy mivôlagna hoe ingahy igny ôlo matotro, ingahy igny ôlo sérieux be, ya sérieux tegna sérieux be de magnan'zany koa fa ny hoe tegna hoe toetra tsy de mety aminahy zany ny ologno tsy matotra zay donko e, rehefa misy raha tokony efa kitregny normaly mbala misy mi-blague agnatiny, misy raha efa tokony maha-concentré de mbala afangafangaro sangisangetaka, igny raha tsy de tsy de mety aminahy fa zah ndraiky mi-blague, misangetaka, misangisangy amy namagna amy fotoagna tokony hanaovagna azy fa le hoe misangisangy mi-blague amy fotoagna tsy tokony hanaovagna azy igny tsy de mety aminahy, ohatrohatran'izay zegny toetrako. Sakafo tegna tiàko, zah tia sakafo naturel zany hoe raha voajanahary ohatra hoe hagnihagninkotrana, katakata amy voanio, mahôgo, tsakotsako, raha karaha regny fa zah tsy de mankafy raha misy produit chimique loatra, igny raha tsy de tiàko fa zah tia kabaka tsotra, ro mazava, raha karaha regny tegna tegna mety be aminahy. Hoe efa manambady ve? Ya, efa manambady, efa vita nikah taogno araiky lasa zay, efa miketriketriky ny resaka lafiny gamadiniky, efa agnatin'ny miketriky zay zany fa ho hitantsika eo ihany, ya. Aminahy manokana malôha tegna hoe mahavelogno ny asa musique satria ohatra aminay Antsohihy ao misy fitaratra aroa be zao mba tsy hilazako maro karaha maro zareo ao, ny hoe ny artiste zokibe ray aman-dreny le grand maitre Tianja malôha zany fitaratranay ao, fitaratranay na ny fitaratran'ny zokinay le nihira talohakanay le grand maitre Tianjama satria hita mibaribary fa tegna hoe nahavelogno azy ny mozikinazy, nahavitany tragno, nahavidianany sono maro, nahavidianany tômôbily, naha- naorignany zay ho an'ny taranany, naorignany lôva ho an'ny taranaka fara amandimbinazy avy amin'ny asa musique ary avy lômany vady aman-janany, de mbola misy zokibe koa izy teo novolaniko teo zokibe Dadi Love zay modelinay ao koa zay nagnampy zahay koa de hitantsika vao hiditra Antsohihy anao avy Majunga aty fa mahita hoe ty villa akambana villa-n'i Dadi Love, vôla azo tamin'ny musique io ary ahafahany magnampy vady aman-janany magnodidigny azy jiaby zahay zandriny, mahavelogno aloha ny asa musique aminahy e satria reo zokibe reo ny fitaratra, porofo mitohoka amin'ny tendany fô haveloman-tegna ny musique. Ny asa hafa ataoko, zah monko zany nahavita fianarana amin'ny économie ta Barikadimy Tamatave, de niana-nianatra zany fitantanana zany, nianatra zany investissement zany de magnodikodigny miketriketriky raha hafa ankoatran'ny musique, misy tady vôla hafa fa ataontsika hoe tsy ho tanisaintsika eto zany zay fa magnano mitady vôla hafa ankoatran'ny musique antsika. Hoe manana fianakaviagna mpanakanto ve? Tsy azo lazaina hoe tegna hoe manana fianakaviagna mpanakanto fa manana fianakaviagna maro manan-talenta be satria tsy hoeko manokana fô zany papanay mahay mitendry, mahay mitendry accordéon tegna mahay mitendry accordéon, de misy cousin-nay reo mahay mihira tegna mahay mihira, misy tsy resiko ara ny cousine-ko, misy anabaviko reo tegna mihira mihira, misy mahay mitendry gitara, fa misy manana talenta hafa, misy footballeur zao ohatra ataoko hoe tegna hain'olo ta Majunga Sido bon voyage, igny zao rahalahiko mpirahavavy mamanay nanana talenta amy resaka football nisaoma bôly zany izy de nalôso izy jusque zao à l'étranger izy, za koa zany misaoma bôly koa fa tsy nisafidy zay carrière football zay fa niditra amin'ny resaka musique, maro efa misy fianakaviagna manan-talenta, talenta fa samby amy talentany azony zany zahay de za angamba no hitako hoe niditra agnatin'ny sehatry ny musique voalohany. Ya, efa misy hira vaovao e, tegna hira vaovao maro hisesisesy mihitsy na indrindrandrindra ny famaranana taogno ty, misy hira tsara be voahomagnanay ao mety hampitsikitsiky ny maharegny azy satria comme comédie mety hampandihindihy ndraiky maharegny mozika anazy, ataoko hoe tsy ela loatra de efa hiboaka amintsika eto ny hiranay vaovao ary tegna atanay misesisesy satria efa agnatin'ny tragno miketrika azy mihitsy za zao, Steven on the beat avy afara io, ato ny tragno fitre- fikitrehanay morceau jiaby io nahaizana za jiaby io, tato no presque niboahany de aty Ambohipo, Antananarivo, Steven on the beat, merci mon frère. De mankasitraka, misaotra betsaka anareo nagnasa zahay tafatafa teto, mifampidiniky, mifampikoragna, mifanakalo hevitry, mifampahafantatra, de mankasitraka koa nareo zay nagnaraka ny fandaharagna tagny an-tokantragno tsiraikiraiky aby ary miangavy ary magnantso antsika hitsidiky ny page Rasy Gero ofisialy na ny chaine youtube Rasy Gero. Agny agnatin'ny haino aman-jery agny ho an'izay mbola tsy nahita ny vokatranay, efa maromaro izy agny zay e, ankafizo, tandrigneso ary afaka mifanakalo hevitry amin'ny resaka famokaragna na amin'ny resaka suggestion na hoe na hoe tolo-kevitry hoe ataovy magnan'zany fa mety zany de ataovy magnano, mandray an'zay zahay satria mbola agnatin'izay ny hoe gagnoventanagna voisontotra agnatin'ny moziky ty. Misokatra ho an'olo jiaby ary hisokatra ho an'olo jiaby hitako hoe andavany andavany andavany, tegna mankasitraka, misaotra betsaka, mandram-piresaka amin'ny magnaraka ndraiky.